Mandrakizay, Ianao no Andriamanitra. Atsangano ny tananao a. Atsangano ny tananao dia miankohofa. Ianao no Tompo, Andriamanitra Tsitoha, Mpanjaka ny tany, manapaka ny tany. Tsara amin'ny ataonao rehetra Ianao. Ianao no Tompo, Andriamanitra Tsitoha, mandrakizay. Ianao no Andriamanitra. Tompo Ianao, Andriamanitra Tsitoha. Manapaka ny tany. Tsara amin'ny ataonao rehetra. Ianao no Tompo, Andriamanitra Tsitoha, mandrakizay. Andriamanitra Ianao. Aleloia. Voninahitra, voninahitra ho an'Andriamanitra mandrakizay Andriamanitra Ianao. Miankohoka aminao izahay, manome voninahitra Anao izahay. Ianao no manapaka an'izao rehetra izao hatrany an-danitra. Voninahitra ho an'ny anaranao. Amen. Aleloia. Ianao no Andriamanitra. Aleloia. Deraina ny Tompo. Azoko antoka hoe miaraka aminay ianao an, tahaka ny hiderana eto an, ny atmosfera izay eto aminay dia any aminao ihany koa satria mandray anjara ianao ao anatin'izao fotoam-bavaka izao. Hiova ny fiainanao, tsy ho toy ny androany intsony ny fiainanao, voninahitra ho an'Andriamanitra. Dia handray ahako an, fotoana izao tena fotoana tsara be amin'ity fotoana ity an, fijoroana vavolombelona ato anatin'ity trano ity, voninahitra ho an'Andriamanitra. Dia mba hahafahana mandray an'izay an, dia ao anatin'ny mpanompo ny mpanompon'Andriamanitra ato anatin'ity an, dia raisintsika Evanjelistra Docteur Eddy Owase. Voninahitra, voninahitra, voninahitra. Velona, velona, velona. Velona aho, velona aho. Tsara be ny andro amin'izao fotoana izao hiainana. Voalohany indrindra, te haneho ny fankasitrahana ho an'ny raiko, ny mpaminaniko, pasiterako, Docteur Chris Oyakhilome, ny amin'ity tombontsoa lehibe sy tsara ity mba hahafahako mizara ny fijoroana vavolombelona. Misaotra indrindra Pasteur. Misaotra Tompoko ny amin'ity tombontsoa izay omenao ity satria nandritra ny taona am-polo taonany maro nanana tombony ahako nahazo nihaino anao sy afaka hizara ihany koa ny fijoroana vavolombelona. Misaotra Pasteur, misaotra ny amin'ny tombontsoa lehibe izay hahatafidirako ato anatin'ity fikorianan'ny fanasitranana ity ary hahita fahagagana izay hitako isan'andro ary indrindra ihany koa ato amin'ny fianarana ny fanasitranana ihany koa. Misaotra anao ihany koa ny amin'ny nanomezanao ny tenanao an'Andriamanitra, ny amin'ny nankatoavanao an'Andriamanitra, ny amin'ny zavatra notenenin'Andriamanitra anao, ny amin'ny hitondrana ny fanasitranana any amin'ny firenena. Androany tena mahita izahay zavatra izay tsy hitan'izao tontolo izao hatramin'ny tantaran'ny Fiangonana. Betsaka ny zavatra mandeha haingana, ny fahagagana haingana, ny fanasitranana haingana manerana an'izao tontolo izao. Ary ianao dia manome ny tenanao an'ny Fanahy Masina ary mahatonga an'izany ho tanteraka, nahatonga an'izany hisy. Ary eto anay dia ny trano rehetra, fanasitranana amin'ny trano rehetra, fahagagana amin'ny trano rehetra, ao anatin'ny ankohonana rehetra, ny olona afaka mandray ny fanasitranana, afaka mandray fanasitranana ary miova ny fiainany. Misaotra, pasteur, ny amin'ny tombontsoa, misaotra ny amin'ny maha ianao anao. Androany, tompoko lahy sy tompoko vavy, na aiza na aiza misy anao, efa betsaka ny fijoroana vavolombelona isan-karazany avy amin'izao tontolo izao, ary amin'ity dia misy ny joro vavolombelona ho an'ny fiainana. Eto izy ireo miaraka amiko eto amin'ity studio ity, ary hitantara ny tantarany izy, ny fahasoavana tamin'ny fiainany avy eto amin'ity studio ity. Nandritra ny taona maro, an'arivony, anapitrisany no nahazo fanasitranana amin'ny alalan'ity asa fanompoana fanasitranana ity tamin'ny lehilahin'Andriamanitra. Ary androany isika dia misy an'ireo mpijoro vavolombelona eto, izy ireo hijoro vavolombelona. Ary hitanao, rehefa mihaino an'izany fijoroana vavolombelona izany ianao, dia misy finoana makany aminao any amin'izay toerana misy anao, fifaliana ho an'izao tontolo izao. Izao ny fotoananao. Ary efa miteny aho hoe tara loatra raha izao ny ho faty. Aza milavolefina fa fotoananao izao, afaka mahazo ny fahagaganao ianao. Henoy izany fijoroana vavolombelona izany, henoy ny zavatra tenenin'ny ten'Andriamanitra, henoy ny zavatra nataony. Afaka ataonao izany zavatra izany, ary afaka mino an'izany ianao, ary afaka miteny mitovy amin'izany, ary afaka mahazo antoka ianao fa hahazo fahagagana mitovy amin'izany. Dia ho raisintsika izany fijoroana vavolombelona izany, derain'Andriamanitra. Ny mijoro vavolombelona voalohany izay efa hivoaka eto tsy ho ela, mila renao ity fijoroana vavolombelona ity ary hahatonga finoana any anatinao. Mipetrara ary jereo izany video izany, hiverina eto ihany, tahian'Andriamanitra ianao. Life for 36-year-old Ava Sibutu was full of promise. Ny fiainan'ity vehivavy ity dia tena feno fijoroana vavolombelona. Ary tamin'izy 30 taona dia nisy fitrangan'aretina, dia nankany amin'ny dokotera izy ary nitady hitsabo tena, ary ny diagnostika dia nisy aretina voalaza hoe ananany. Ary nanomboka izany teo ny fahasahiranana nanomboka tamin'ny fiainana, ary nandritra ny 6 taona dia nitady ny fomba rehetra izy ahafahana ho sitrana, ary nisy anémie be dia be ny zavatra teo aminazy, ary ny fanafody rehetra izay nomena anazy dia tsy nanome fanasitranana ho anazy ny tao anatin'izay. Ary tonga ny hirika ho an'ny fiasan'Andriamanitra tamin'ny mars 2022, dia nijery ny live ny Healing Streams izy niaraka tamin'ny pasteur Chris, ary tao anatin'izay dia nifeno finoana izy ary vonona izy hahita an'izany fihaonana izany izay hanova ny fiainana. Tonga ny lehilahin'Andriamanitra dia nijery an'ilay inona ny mahazo anazy, nametraka ny tanany teo amin'ny tratrany izy ary nanompo azy tamin'ny alalan'izany. Androany ny faran'ny aretina eo amin'ny fiainana, dia nibaikoany ny demonia rehetra mba hiala izany, hiala amin'ny fantany. Ary tonga ny herin'Andriamanitra izay manasitrana ary nanala ny zavatra tsy mety rehetra, ary niteny ny mpanompon'Andriamanitra hoe teo no eo ny fanasitranana. Tamin'izay fotoana izay ihany, nanangana ny tanany izy, voninahitra ho an'Andriamanitra. Ladies and gentlemen, Tompoko lahy sy tompoko vavy, Aves Abutu is in the house. Ato amin'ity trano ity, Aves Abutu. Wow. Aves, Wow, Aves. congratulations. Arahabaina ianao. Tena mahafinaritra ny fifaliana ny tsikinao amin'ny tarehinao. Mankasitraka, pasteur. Hitanao amin'iny vidéo iny, tena samy hafa tamin'ilay olona hitanay teo amin'ilay vidéo ianao. Ahoana ny tantaranao? Tantarao anay. Deraina ny Tompo. Tena te hanome voninahitra an'Andriamanitra ary misaotra anazy nanatanteraka ny teny, fa tao aorianan'izay fahagagana izay dia niteny aho hoe ho avy eto hijoro vavolombelona. Dia izany voalohany androany. Deraina ny Tompo, haleloia. Tamin'ny 2016 no nanomboka izany, dia ny tany anatin'ny articulation-ko rehetrarehetra tena marary, narary loatra, tsy afaka matory akory. Nankany amin'ny hopitaly aho, dia niteny diagnostic hoe be dia be ny zavatra nahazo ahy. Dia mandray fanafody aho satria izay no lazain'ny fanafody, fa izay no lazain'ny dokotera. Efa niteny izy hoe tsy misy fanafany ity, fa nefany iny ny vatanao iray manontolo no tratran'izany, manomboka miady ny vatanao iray manontolo, ny taova rehetra. Nanomboka nandray fanafody aho, dia avy eo nihatsara, fa nefa tonga ny fotoana dia miverina ihany ratsy noho ny teo aloha. Afaka ny 3 taona dia bevohoka ny zanako lahy. Nandritra ny vohoka dia efa 6 bolana teo izy tao an-kibo, dia nahita aho hoe indray andro aho nanandrana mba hatory, dia tsy afaka niaina akory aho fa narary be ny tratrako, ary ny articulation-ko rehetra narary. Nankany amin'ny hopitaly indray aho. Dia rehefa hitany hoe leucocite systémique no nahazo ahy, dia hitany hoe betsaka ny rano tao anatin'ny foko tao nandritra ny vohoka. Dia nisy olona nijery hoe ahoana, esorina ve ny zaza sa hoe esorina ve ilay zavatra ao anatin'ny foko, hoe anasorana an'ilay rano, ilay fluide amniotique iny, dia tokony atao opération izany ny foko, nefa izaho efa tena nitondra vohoka ngeza be. Dia nisy chirurgie nanasorana an'ilay rano any fotsiny. Fa velona ilay zanako androany, isaoran'Andriamanitra, ary 3 taona izy izao, tsy nisy olana. Fa tao aorianan'izay dia nila mbola nandray fanafody ihany foana koa mba ho velona. Rehefa mandeha miasa dia ohatran'izay ny ataoko. Misy olona maro miaraka amiko mikarakara ny zanako, dia tena kely ny heriko. Sady tena hoe marary foana ny fiainako, be loatra ny fanafody noraisiko, tena tahaka ny hoe mandra-pahafatiko aho dia mihinana fanafody foana. Ahoana no nahazoanao ny fanasitranana ny voninahitra ao an'Andriamanitra? Rehefa niomana izany tamin'ilay Healing Streams tamin'ny mois de mars, dia nahafantatra izy ny momba ahy. Niteny izy hoe maninona ianao tsy misoratra anarana? Dia teo Lagos ianao dia akaiky, dia ohatra hoe ie, ataoko ary. Dia nanao an'ilay Healing School aho, dia tena mafy tokoa ny herin'Andriamanitra. Nivavaka izay isan'andro isan'andro aho, niteny ny tenin'Andriamanitra ary niomana. Dia nandray ny fahagagana ary voninahitra ho an'Andriamanitra. Tamin'ny andro voalohany, andro zoma, dia niasa tamiko pasteur. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Inona no nitranga? Nahita anao aho. Tena niala teo amin'ilay fandriana, tena nitsambikina avy eo amin'iny, fa ny olona raha nitazona anao, inona no tokony hataonao? Rehefa niasa tamiko pasteur, dia namoaka demonia izy aloha, tsy fantatro koa raha inona ny zavatra nitranga, fa nisy hery, nisy angovo. Hitanao rehefa ilay ohatran'ny hoe amin'ny groupe ireny, ohatran'ny hoe nitombo tato anatiko ilay angovo, dia ny zavatra tato anatiko dia mihazakazaka, dia izay fotsiny. Dia izay nahatonga ny hoe nitazomina, fa ny tato anatiko dia mihazakazaka fotsiny, dia nanomboka nihazakazaka nitsambikina nideran'Andriamanitra, nandeha, dia avy eo natory aho teo amin'ny tany ary tsy nisy naharary ahy. Dia ny vadiko teo ihany koa dia tena nitomany aho satria nandritra ny fotoana maro aho tsy afaka hoe natory, tsy afaka natory mitsilany, fa misy fotoana asiana ondana be dia be ato amin'ny lamosiko. Taloha hafiriana ianao no natory tao anatin'izay? Tao anatin'izay, rehefa tonga ilay marary, satria nisy marary aty aorianako aty, tsy afaka mitsilany aho matory, fa na izaho mipetraka dia asiana ondana maro, dia rehefa afaka fotoana fohy indray dia afaka mandohalika, dia mandohalika indray na matory tahaka an'izay mandra-maraina. Tena marary tokoa nandritra ny 3 taona. Fa tamin'izay alina izay dia niesana ianao. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Pasteur, nalohan'ny nahatongavan'ny pasteur mihitsy ary. ilay asa tato anatiko. Satria izaho teo am-piangonana dia efa nijery aho hoe ilay Impact News Report iny, dia ny mpanompo anankiray niteny hoe derao Andriamanitra, tsy izany niteny hoe aleloia. Dia rehefa niteny hoe aleloia dia nisy zavatra niala tato amin'ny vavoniko tato. Satria tahaka ohatran'ny hoe zavatra nisy fanatrehana hafahafa izany, dia efa fantatro hoe efa sitrany aho taloha nanaovan'ny pasteur ny asa tamiko. Inona ary ny zavatra hafa afaka ataonao koa amin'izao tamin'ianao hatramin'ianao sitrana? Hatramin'iny fotoana iny dia tsy nihinana fanafody intsony aho hatramin'ny androany amin'izaho miresaka aminao ity. Satria ianao efa ela be niara-niaina tamin'ny fanafody, tena tsisy intsony. Izay ny zavatra voalohany. Zavatra faharoa, afaka mihazakazaka, afaka mitsambikina, niverina ny angovo tato anatiko. Satria misy fotoana ny fanafody izay ho anao mahatonga anao ho reraka, dia ny fanafody ihany koa mahatonga anao mitombo habe, fa niverina tamin'ny hakeliko aho, afaka miaraka amin'ny zanako aho, miaraka amin'ny vadiko aho, faly ny olona rehetra rehetra. Tsy ho anà irery ilay asa fa na ny ao an-tranonay ary dia miova ny zavatra rehetra, tonga ny vola, ny va, ny ara-bolanay dia deraina Andriamanitra. Ie, tamin'iny aho tsy nahita vola izay teo amin'ny lohanao. Noho ilay fanafody nahatonga an'izay an, tahaka ny hoe chimiothérapie ilay izy. Dia isaky ny 2 herinandro an, dia mihintsana fotsiny ny voloko, mihintsana ny voloko ary voafatotra. Fa voninahitra ho an'Andriamanitra satria nanomboka naniry ny voloko. Inona ny zavatra tianao lazaina ny amin'ireo izay mijery antsika sy ireo izay ato amin'ny studio, izay tena te handray ny fahagagana ihany koa ho anareo izay mitady fanasitranana, izay mahita anà any amin'izao tontolo izao, za mipetraka eto, teo amin'ny toeranao aho taloha ary nieritreritra hoe tsisy fanantenana intsony, fa rehefa tonga teto amin'ity toerana ity dia mahery ny herin'Andriamanitra, tena nifantoka ny masoko ny zavatra rehetra rehetra teo anatin'ny fampianarana tao anatin'ny Healing School, dia nijery ny lehilahin'Andriamanitra, tsy nanaiky aho zavatra nirebireby anà fa niditra tao anatin'ny fiankohofana aho mandra-pahatonga ny pasteur izay niasa tamiko. Rehefa mivavaka ianao ka manambara, aoka tena hifantoka ianao, aoka tsy hisy handrebireby ny sainao. Deraina ny Tompo. Eny ianao, ny fanasitranana anao dia afaka tonga manomboka amin'ny fotoana eto. Dia izany hery izany dia efa any aminao ihany koa. Inona no tianao lazaina ny mpanompon'Andriamanitra Pasteur Chris? Pasteur, misaotra anao satria nanova ny fiainako ianao. Efa andalam-pahafatesana satria teo ny aretina dia misy taova iray voa dia taova iray koa ihany koa voa mandra-pahatonga anà tena hoe tsisy iniana intsony ary efa nandeha nizotra tany amin'ny fahafatesana fa misaotra, misaotra anao Pasitera tonga teo satria teo niova ny zavatra nitranga tao amin'ny fianakavianay dia hanaraka anao hatramin'ny farany aho mandra-pahatonga an'i Jesosy. Avaza, arahabaina ianao, tahian'Andriamanitra ianao, arahabaina, tahian'Andriamanitra ianao. Wow, tena tsara izany fijoroana vavolombelona izany, derain'Andriamanitra. Mbola hisy ihany koa ny fijoroana vavolombelona voninahitra mankany amin'ny voninahitra, mbola misy anankiray hafa ihany koa. Mipetraha tsara ary dia jereo indray ity vidéo ity. Hiverina eo indray aho ho an'ny tohin'ny tantara. Ho an'i Maggie Prophet dia tena aretina foana ny zavatra mitranga. Avy any Pretoria any Afrika Atsimo izy ary izy dia tena nenjera ary tamin'ny 2006 dia narary ny tongony ary fantany fa ny lohalikany anankiray dia vaky. Dia nentina tany amin'ny hopitaly izy ary betsaka ny zavatra natao teo aminy fa nihasarotra ho azy ny handeha ary nila nampiasa an'itony béquille itony izy mba hahafahany mandeha satria tsisy n'inon'inona zavatra afaka atao satria miharatsy ihany ny zavatra mahazo azy. Tamin'ny nisy ny Healing Streams tamin'ny 2022 tamin'ny mois de mars miaraka tamin'ny lehilahin'Andriamanitra Pasteur Chris dia nisy ny finoana izay nitranga ary tena fotoana na fiverenana indray izay satria niasa tamin'ny olona. Averina aminao ny herinao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aoka ianao ho sitrana hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia. Aoka ho sitrana ianao amin'izao fotoana izao. Aoka ho sitrana ianao. Aoka ho sitrana any anatin'ny taolanao. Nisy ny fahagagana mitondra fanasitranana, ary sitrana izy tamin'ny nandraisany anjara tamin'izany fotoana izany. Aleloia! Tompokolahy sy tompokovavy, Maggie Prophet ato anatin'ity trano ity. Afaka raisintsika ve Maggie Prophet? Haleloia. Deraina ny Tompo. Arahabaina Maggie. Arahabaina, arahabaina ianao. Misaotra indrindra Pasteur. Tantarao anay ny tantaranao. Inona no nitranga taminao? Tamin'ny 2006 dia nisy mpianatra nandaka ny kiraroko ary nianjera ako taty amin'ny ankavanana. Dia rehefa nianjera dia tapaka ny taolako ary nentina tany amin'ny hopitaly aho ary nisy opération natao dia nasiana vy tao anatin'izay ary nasiana vis ihany koa. Ary ny zavatra nitranga dia nitondra béquille aho. Dia hoe afaka enim-bolana vao mety ho handeha indray aho. Dia niandry ilay enim-bolana dia nitohy aho. Dia nahita dokotera dia nihinana fanafody aho sy ohatran'izany. Tsy nisy opération. Dia tena nenarary ilay aretina tao an. Dia nikiky aho loatra aho. Tamin'ny voalohany an, dia nisy inflammation taty amin'ny ilan'ny tongotro taty. Dia tokony hita tany amin'ny hopitaly aho fa alohan'ny handehanako tany an, dia izao no tenenin'ny pharmacien hoe, Nisy mivonto tato ary nisy ratra ihany koa. Dia nisy be dia be ny tonga tao. Dia rehefa nankany amin'ny hopitaly izahay dia nila niverina izahay tany ambony dia mila asiana zavatra ny tongotro. Dia nisy infection izay nivoaka avy teo ihany koa. Dia rehefa nankany amin'ny hopitaly izahay dia niantso dokotera izy. Dia tonga ny dokotera ary nahita ahy izy. Dia hitany hoe niforitra ilay vy tao ary nivoaka tao amin'ny tongotro avy eo amin'ilay taolana. Dia lasa niainga izany ilay anankiray. Dia nesoriny ilay izy ary nantsoiny indray aho dia niaraka tamin'ilay béquille ihany ary mbola narary ihany aho. Dia tena hoe nitohy tsy nety tapitra ilay izy ary rehefa tonga ny farany dia rehefa tsy nety tsara mihitsy aho tamin'io taolana io dia nanomboka tahaka ny hoe dia sao notenenin'ilay mpitsabo orthopédique hoe avy eto mankeo amin'ny lohalika dia avy mankany amin'ny tongotrao ilay izy. Dia ilay hozatra izany nankany amin'ny lohalika dia manomboka manosika ny tongotro mivoaka ilay izy. Dia izany dia nitranga tahaka ny hoe avy eto amin'ny lohalikako eto dia tahaka ny hoe midina hatraty satria nivoaka ohatran'izay ilay izy. Ary tsy azoko an-tsaina hoe tena efa mivilana ny tongotro. Dia rehefa nitohy nankany amin'ny dokotera sy ohatr'izany, dia ny zavatra nitranga dia nanohy ny fihinanako fanafody ihany foana aho, dia nanomboka tena nianjera aho. Dia ny zavatra nitranga, Dia nentin-dry zareo tany amin'ny hopitaly mba hahitana hoe inona ny zavatra mitranga. Dia sao notenenin'ilay mpitsabo orthopédique hoe tsy naheno zavatra ohatran'izany aho, hoe mianjera miaraka amin'ny olana lohalika. Dia nasiany zavatra maro hitazomana azy, izay zavatra vy izay tao anatin'ny tao anatin'ny lohalika ihany. Dia avy eo aho nentina tany amin'ny Healing Stream. Hafiriana no nampiasanao an'ireny béquilles ireny mba hahafahana mitazona anao? 16 taona. 16 taona niaraka tamin'ny béquilles. Lazao anay indray ary momba ny Healing Streams. Ahoana no nahenoanao momba anazy? Ahoana no nataonao no nandraisana anjara? Inona ny zavatra nataonao ary inona no nahatonga anao nahazo an'ilay fahagagana? Ny zavatra nitranga dia nivoaka ny hopitaly ary ny zavatra tsapako dia tena hoe vita, reraka satria tena be dia be ny zavatra sintominy amin'ny ahy. Dia ho an'ny tongotro aho, nandeha niampita arabe aho izany handeha taxi avy any amin'ny hopitaly, dia zavatra nitranga. Dia misy mpino anankiray tonga taty amiko dia nanome anà ilay taratasy momba ny Healing Streams. Dia tsy nisalasala akory aho fa niteny hoe hay ho ataoko ity. Dia ny zavatra nitranga dia niteny izy hoe eny ary an, ho amboary ny zavatra rehetra. Dia tonga izy naka tany amin'ny toerana nisy ahy, dia izy nandamina ny zavatra rehetra. Dia nisy olona tany an-tranon'olon-kafa izany izahay no nandeha. Efa hitako ianao, hitako mihitsy ny paozinao nanao ohatran'izao. Tena tiako iny. Azafady pasteur fa azafady fa tena ohatran'ny hoe mitaintaina kely aho. Ny zavatra nitranga, nivoaka ilay vy, nivoaka tamin'ny lohalikako ilay izy. Dia ohatran'ny tahaka ny hoe fisaka ary tapaka teo ampovoany, mbola ao ilay izy, dia narary ilay teo ampovoany. Dia izany koa dia tao anatin'izay 16 taona izay. Dia hitany ny tongotro avy aty amin'ny ankavanana. Dia betsaka ny tsindrona nataoko mba tsy maintsy hoe misy fotoana tena mipanika ihany koa aho, satria nisy teo amin'ny hodin'ny tongotro teo nisy narary ihany koa ary nenanify ilay izy. Fa izay izany dia afaka hoe dia henoko ilay izy tahaka ny hoe misy feo ohatran'ny hoe miaou. Tena nasosotra mihitsy, tena nasosotra. Dia niteny tamin-dry zareo aho hoe ho tapahanao ve ny tongotro sa hoe ahoana? Satria tsy afaka nampisehoana ahy ilay écran tamin'ny nanao an'ilay opération zareo. Dia niteny izy hoe averina amin'ny laoniny ilay izy satria nivoaka ilay tongotrao. Dia taorian'izay, rehefa niverina dia nesorina an'ilay plâtre. Ilay izy zavatra atao amin'ny tongotra, tsy haiko tsara ny anaran'ilay izy. Eny e, taminao sitrana ary e, dia teneno hoe inona avy ny zavatra niova rehetra. Ny toeran'ilay tongotra. Tena navesatra izy tamin'izany ary misintona ary nampiasa béquille foana. Inona ny fiovana izay hitanao hatraminao izay sitrana? Taorian'ny nahenoako an'ny Healing Stream, dia nankany amin'ny tranonay aho tamin'ny alina. Dia niteny aho ary nijery an'i Pasteur Chris aho. Dia nanasitrana an'ilay olona izy. Dia rehefa nahita azy aho, dia niteny aho hoe fa maninona moa izaho no mijery fotsiny nefa izaho tokony hanao zavatra. Dia nanomboka nivavaka ho an'ny tongotro aho. Nipetraka aho, dia niteny tsy henoko akory ary ny zavatra nanodidina. Tsy naheno n'inon'inona manodidina ahy. Dia rehefa nijery aho, dia niteny Pasteur Chris hoe sitrana ianao. Hoe sitrana ianao hatrany an-tampon-doha hatrany am-paladia, sitrana ianao. Dia izay ny zavatra tadidiko tamin'ny zavatra nolazainy. Dia nitsambikina fotsiny aho. Nitsambikina fotsiny ianao, tsisy an'ilay beky. Wow! Tena izay, tena fahagagana izany. Hatramin'ny nahasitrana, inona ny zavatra niova? Afaka manasa lamba izao aho, afaka mitondra seau aho, afaka miakatra, mipetraka amin'ny seza, miakatra amin'ny seza ihany koa, mametaka rideau. Betsaka ny zavatra afaka ataoko. Betsaka ny zavatra afaka ataoko, afaka mankany, afaka miantsena. Fa izao izao ianao sady mandeha tsisy beky intsony. Mijery ahy izy an. Inona no tianao tenenina amin'ny ilàn'Andriamanitra Pastor Chris? Pastor Chris. Tena mahafinaritra loatra ianao, mankasitraka ny amin'ity Healing Stream ity. Tena tsara, tena mahagaga ary mino aho hoe ny olona rehetra tokony hijery an'ity programa ity. Ary misaotra indrindra Pasteur Chris ho an'iny alina iny ary mino aho mivavaka hoe olona misimisy kokoa ny olona rehefa mijery ny Healing Stream dia ho tonga ary hahita an'ilay izy any an-trano, mahita direct ary mivavaka izy rehefa mahita an'ilay izy. Ary tokony hanana finoana izy mba hahafahany ho sitrana. Arahabaina Maggie. Miaraka aminao Andriamanitra. Tahin'Andriamanitra ianao, misaotra indrindra. Tahin'Andriamanitra ianao, misaotra anao. Misaotra anao, tahin'Andriamanitra. Arahabaina. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Deraina ny Lord. Tompo, deraina ny Tompo. Today is the day. Androany no andro. Ladies and gentlemen, I have Tompoko lahy sy a tompoko vavy, testimony within manana us here. fijoroana vavolombelona This is indray one aho eto. testimony Ity that will fijoroana stir up vavolombelona faith ity in you. tsy dia If tonga God could do finoana it any for this anatinao. Raha person, afaka nataon'Andriamanitra ho an'izay olona izay, then your case dia is a ny foregone manao conclusion. indray dia So I tena want you hoe to afaka sit back, ho toy izany indray. watch this video, Afaka and I'll be mipetraka right ianao back mijery an'ity for video the ity ary rest of the miverina eo story. indray amin'ny Watch this. tohin'ny tantara. Imagine being so sick and in so Eritrereto hoe much tena pain marary loatra that ianao life practically begins ka to hoe shut ny down. aretina dia ny This was the fiainana dia tahaka ny hoe situation for maty ny fiainanao. 25-year-old Nandritra ny Blessing 25 Archie taona from ohatran'izao ny Cameroon. fiainany. For in Avy one any moment, Cameroun izy her life ary went mandritra from ny being fotoana normal iray and dia exciting avy to any being so ny fiainany extraordinarily lasa tragic that it niova ny hung in the fiainany balance. ary It tena never betsaka ny occurred to zavatra. Blessing that anything was wrong with her until Tahaka ny one hoe tsisy fateful n'inona day zavatra in the year nitranga mihitsy ny fiainany 2021, nefa ny avy when eo she suddenly betsaka began ny zavatra coughing lasa up tsisy blood and zavatra mandeha. started experiencing Nanomboka severe symptoms of nikohaka izy fever and ary migraine. nahita Symptômes be dia be tahaka ny aretina, ny fanaviana, ary rehefa nentina tany amin'ny hôpitaly izy dia tenenina hoe manana olana amin'ny voa izy, ary efa miveriverina izany, ary izay ny voalohany ny zavatra niainany, ary nandritra an'ireny taona volana maro izy dia niady ho an'ny ainy, ary tokony hosoloina ny rein na ny voany, fa nitady olona maty izy afaka hanome anazy an'izany voa izany. Dia tena niharatsy ny fahasalamany ka tao anaty kôma izy, ary tena kely ny tany hoe ahafahany ho velona indray satria tsy mandeha ny voany ary ny be dia be ny voany tsy nandeha, fa tonga ny mila ny fiasan'Andriamanitra izy, ary nanaiky izy hoe nisy ankizy tonga tany aminazy satria nila vahaolana izy amin'ny momba anazy. Aoka ny zavatra rehetra tonga tany aminazy dia nandeha tany amin'ny tambazotra serasera, ary rehefa voarainy izany tamin'ny mars 2022 nandritra ny Healing Streams Live, dia tena nanantena hoe hisy asan'Andriamanitra ho anazy mba hahafahany manatrika an'izay Healing Streams izay miaraka amin'ny Pasteur Chris. Hatramin'ny tamin'ny hoe kôma izy dia nisy fiadanana satria lehilahin'Andriamanitra Pasteur Chris niteny tamin'ny olona hoe ny herin'Andriamanitra mitady eraky ny firenen'i Kristy. Miala aminao izany demony izany. Io fanahy io dia miala aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ny zavatra nitranga taorianan'izay dia tena fahagagana. Tompoko lahy sy tompoko vavy, Blessing Achi avy any Cameroun dia ato amin'ity trano ity. Raisintsika Blessing Achi. Praise God, praise blessing. Derain'Andriamanitra. Blessing. Praise the Lord, praise the Lord. Deraina ny Tompo, deraina ny Tompo. Praise the Lord. Deraina ny Tompo. Wow, blessing, blessing. Wow, You're blessing. welcome and I'm glad Tonga to have you soa here. ianao, faly izay Thank manana you, anao eto. Pastor. Misaotra Congratulations. Pasteur, Thank you, Pastor. arahabaina What happened ianao. to you, blessing? Inona ny zavatra nitranga taminao? My name is Blessing. I'm from Blessing ny Cameroon. anarako I avy any traveled to the Cameroun UAE in ary December. nankany amin'ny And after United two Arab months, Emirates I tamin'ny got desambra ill. I had dia just light headache and roa fever. volana taorian'izay dia And narary that aho, night nanavy that aho I ary had tamin'izay fever, alina I izay aho started vomiting nanavy aho blood. dia nandoa ahako, And that nanomboka very night, nandoa I went ary tamin'izay alina unconscious. izay aho I dia tena from tsy there, nahatsiaro I know tena aho. nothing about. Dia My nanomboka sister teo with aho me. tsy Oh, nahafantatra you inona are intsony her aho fa sister. Yes, ny please. Can you introduce rahavaviny yourself? eto. Ianao ny rahavaviny? I am Achakwita Ange. Achakwita Ange ny This is anarako aho. my younger sister. Izy ny zandriko vavy. Today I'm so excited Androany aho dia tena because faly aho God satria has done it in my family Andriamanitra in a nanao an'izany very tao amin'ny wonderful way. ankohonako And ary when tena people nahagaga from all izany. over the Ary world tena Andriamanitra te join me hiteny and miteny say, momba "Thank you, an'Andriamanitra aho Lord mandritra any amin'izao tontolo izao.